Mahafaly ny Radio Vaovao Mahasoa ny manolotra ho antsika tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe Neny tsy foiko. Diampenin'i Rajaonarivelo Donné na i Ritsoka. Raito avy no hanome aina ny tantara. Zoloniaina Rakotoarivelo, Verotiana Rantasoa Benja, Nirina Lalaina Rahelinoro Benja, Fehizoro Finaritra Nofinidin'ny Avo, Andrianina Rakotoarivelo ary Ny miaramila fahamarinana Edouard Miarijatovo. Tafandria-mandry nareo dahy an! Misaotra ry Neny a! Fa nga Neny mbola tsy hatory? Eny tokoa ry Neny! Fa mbola misy zavatr'olona tsy maintsy vitaiko re e! Tsy maintsy hajaina anie mantsy rankizy izay teny notenenina tamin'ny olona hoe vitaina amin'izao ity dia tena ezahana vita amin'izay tokoa e! Zany ary hono ary Neny, dada aza tsy hody aty indray. Ka mbola miasa anie izy e! Rehefa vita ve ny asany tsy hody eo ihany izy e! Neny ry dada ve rangaha dia miasa foana tsy. Hita hoa, Rahoviana vao vita ny asan'i dada izany? Hay mbola tsy matory nareo telomianaka? Dada, Io dada va tonga ary reto ah. Mitondra an'i dada mofo ve zahay? Tsy mitondra ary Mirana fa adinoko ah. Tsy hay indray dada, dada kosa e! Fa zao tokoa ry Volana, mba avoay kely hoe le complet ako ao? Fa nga ianao mbola handeha indray e? Ie, misy asa ataoko izay akia, de tsy maintsy miainga zao dia zao ah. Humm. Na izany aza re dia mba ho any ihany aloha ilay sakafo efa nokarakarainay ao e. Rehefa avy eo tadiaviko izany complet anao izany. Marina ry Benja tsy tena ataonao tsidi-pahatra fotsiny ity ny tokantrano o. Ee, maika re za e! Mety tsy hahinana an'izany intsony mihitsy aho. Hisolo akanjo fotsiny ange izao no anton-diako aty an-trano e! Malaky re ianao ry Volana a! Andray ry dada, dia rovina indray zany ianao vao hody? Euh, rahampitso ihany ka! Hitondra an'i dada mofo zay a! Hitondrako re nareo dahy fa hendry tsara e! Ty ary ny akanjo tadiavinao e! Zay ry Andry sy Mirana a! Tafandria-mandry nareo telomianaka! Neny a, efa 11 alina anie izao e. Manina raha matory amin'izay dia rahampitso indray fiteny io zaitran'olona io. Aza mampijaly tena e! Kely re ty sisa ry Andry dia vita. Rahampitso anie mbola andro e! Eny e! Saingy vao miposaka anie ny masoandro dia ho avy eo ny tompon'ity haka azy e! Ary ny izany anie avy nitomany e! Fa misy inona? Aa! Mandàna re ry Andry matory a! Fa zao tokoa ary Neny a! Dada zany miasa alina foana rehefa le tsy mody ireny e! Eh, mampahonena ahy ty zanako. Lasa saina amin'ny rainy akory. Resy mantsy ry Benja an. Eny e, hivavaka ho anao aho. Neny, toa tsy valianao aho, sady lozanao mitanondrika fotsiny. Avelao re izany ho any ry Andry a! Mandàna amin'izay ianao matory. Tsy aleo ve za mba hanala fahanginana an'i Neny eto e? Mandàna re fa vizana ianao e! Eny indray ary ko! Vavaka ho an'i Neny foana aho e! Misaotra anaka a! Tena ilaiko mihitsy izao izany vavaka izany. Oay! Farany ry Neny a! Taloha tsika tsara be foana ny laoka, sady mahazo goûter izay tsy mirana. Izao nefa mifanohitra amin'izany. Inona no mahatonga an'izany e? Sady ny saram-pianaranay taraiky be foana vao tonga. Amin'ny manaraka re izany resahana fa ok aloha izay e! Izay aloha no misy dia miaina amin'izay zava-misy eo e! Eny ary e! Sady toa mampisento an'i Neny daholo izay lazaiko. Raha mba fantatrao mantsy anaka an! Andeha hatory amin'izay ary aho e! Ndana amin'izay re e! Tafandria-mandry izany zanako izany. Benjo ô! Ianao ve aloha tena tia ahy e? Bakoly a! Fa ianao ve mbola tsy mahatoky ny fitiavako anao ihany hatramin'izao e? Tsy izany anie fa mba te haka toky fotsiny aho e! Hay ve e! Dia izao ary e! Henoy tsara an! Eny ary e! Tena tiako amin'ny foko manontolo ianao. Misaotra betsaka. Fa zao e. Porofoy ary hoe zany e? Ka inona ary hono izato porofo tadiavinao e? Nga zany sarotra be e? Ny inona anefany? Fisarahanao amin'ilay vadinao fotsiny. Aiza kosa e! Miandry kely kosa aloha raha izay e! Misy fotoanany anie ny zavatra rehetra e! Sa tsy izany ry Bakoly? Zany foana koa ny anao. Zany ve ianao dia tia ahy? Bakoly a! Inona ary ity? Ataovy ampy anao aloha izao fiarahantsika izao e! Ka tsy ampy e! Efa mba miezaka ihany anie aho manome fahafaham-po anao ry Bakoly e! Ireo vady aman-janako aza anie tsy nahazo vola betsaka tahaka ny nomeko anao e! Ka tsy izany anie no tadiaviko e! Mila mivady isika dia mitokantrano. Eny ho'a, fa mandrasa kely, ianao koa mora tezitra a! Mbay ka! Aza mikasikasika ahy eo, fantatra anie ianao ry Benja fa tsy mahafoy ny vady aman-janakao e! Tsy izany kosa re a! Tsy maninona fa andana vonjeo izy e! Avelao aho amin'izao. Bakoly a! Fa maninona ary ianao no miteny an'izany e? Ankoatr'izay ary aloha e! Inona no tianao? Ataoko daholo ange izay tianao e! Tena ho ataonao? Eny ho'a! Izao ary, anaovy trano aho fa za efa leo be manofa an'ity trano ity. A, ahoana tsara? Izany koa ve dia mahataitra anao e? Izany ho'a! Ahoana re izany e? Izao e, aleo aloha dinihana ny amin'izay ka. Andray kosa, malahelo aho raha tsy tanterahanao izany a! Eny ho'a! Misaotra anao Andriamanitra fa sitrana soamantsara ihany Mirana. Tena nidobodoboka mihitsy anie ny foko tamin'izy narary teo ireny e. Hum. Tena hiteraka aretim-po mihitsy izao akasin'ny fiainana izao ka. Fiainana mampiseto hatrany. Fiainana mampitomany. Fiainana zara raha ahitana fifaliana. Fiainana mampitondra fahoriana e. Eh, reto zanako e. Pitrapitra fotsiny sisa no azony atao. I Benja dia mandeha lava izao. Tsy mijanona ato an-trano mihitsy fa dia hoe miasa hono, miasa foana, miasa foana, tsy atoandro, tsy alina. Ô ry vorara a! Vorara! Voay ary vorara a! Barrrr ve reo e? Ah, zay izy fa tonga nefa mamo indray. Ah, tonga indray ny rivotra hampanonja an'ity ranomasom-poko ity ka. Aleo aloha miezaka ho tony e, dia aleo ho voaina ihany. Fa marina ve tsony e? Midira re ry Benja a! Dia ok izay ity fitabatabanao ity fa ny ankizy anie efa matory e! Za tsy mba hikiolona kara tsisy saina ity e! Mba ok moa izay fa efa alina be re ny andro e! Ary mbay ary fa tsisy irako reo izy ireo. Kay! Marary anie izany ry Benja e! Fa maninona ianao no mamelaka tamaina ohatr'izany e? Ora tsy misy dikany, tsisy ilana azy, tsy miraharaha vady, mihanahana dorororo. Dia izany ve ry Benja no fahitanao ahy e? Zany mihitsy e! Avela hitatatata impiry ny olona vao vary a! Mba tadidio ihany ry Benja fa tsara anie ny nataoko taminao e! Tena mandefitra aho, feno fitiavana sy fanajana mihitsy aho manoloana an'izao zavatra rehetra ataonao izao. Efa notanterahako ny tenin'ny Tompo hoe maneke ny vadinareo. Dia inona koa? Tsisy rarahiko an'izany. Eny e, mbola korontanin'ny alikaola ny sainao izao fa aleo rahampitso miresaka e. Andraso aloha fa alaiko ny sakafonao. Toa koa mba miseho mianankizy na ririka eo aza maharikoriko ahy. Benja a! Iza ihany an? Benja benja tsisy farany, ohatran'ny very be tsy tony. Ty re ny sakafonao e! Dia mazotoa fa efa alina be loatra ny andro dia tsy andrinay telomianaka intsony ianao fa tonga izay dia nihinana. Fa inona koa no mba sakafo omena ho antsika a? Angaha za voronkely? Vary amin'anana re io e! Tsy misy irako an'io. Any indray ry Benja. Mba sasatra sy reraka anie aho nitady an'io nefa dia narianao fotsiny ity izy e! Ka fady vary amin'anana e! Fa inona fotsiny koa nefa nataonao ato no reriny mba omenao sakafo? Reriny sakafo voavidinao? Aa, ok aloha izay rehefa tsy hihinana ianao fa sao dia manaitra azy dahy eo indray ka. Ary andahy miala any fa tsisy ilako anao. Marikoriko manalokaloka ohatran'ny razana tsy hita eo fotsiny. Avero esory ireto kiraroko ireto dia angalao rano aho. Malaky ianao fa sao dia mahazo amiko eo a! Ao ary re rehefa izay no tianao e! Hum! Efa mahamofona ery izany bahanao. Ka malaky e! Ao rehefa ataoko am-pitiavana fa vadiko ne ianao e! Redy redy. Andeha angaha ianao ry Benja? Fa tsy efa hitanao angaha za zao e? Mba afaka miresaka kely aminao vetivety aho ve? Hay, amin'ny manaraka izany fa maika be aho zao e! Ianao anie fantatro fa maika foana e! Fiangaviana re ny ahy e! Mba henoy aho aloha! Ary haingana ary e! Fa saika adinoko tokoa. Inona moa no inona moa no nitonatonananao tany am-piasanako tany? Ie, nitonatonana tany tokoa aho satria nitady anao, nefa tsy hitako tany ianao. F'inona anefa no tadiavanao ahy tany e? Naninona raha niandry ahy taty an-trano ka? Ka tsy nahandry anao taty an-trano anie ilay izy e! Narary anie Mirana ry Benja e! Fa nga Mirana marary? Eny e, fa efa sitrana izy. Ka inona ary ilay resakao amin'izay e? Fa maninona ianao ry Benja no lasa mpivahiny fotsiny ato an-trano a? Ianao anie ny loham-pianakaviana e! Sa ve efa tsy vady aman-janakao intsony ny fieritreretanao anay e? Tsy hitanao mihitsy ny fahorianay telomianaka an! Fa maninona raha tsy be safary e! Tonga dia vatano ny resaka tianao holazaina ka! Zao ary re e! Fa inona loatra no dia mahatonga anao tsy miraharaha anay intsony e? Iza milaza anao fa tsy miraharaha anareo za ka? Ka diniho izao ataonao izao e! Dia eritrereto koa ny zavatra efa vita taloha. Jereo izany izy hoe fahiny sy taloha. Benja, sahirana rery aho mamelona an'izy mianadaka. Ny sakafo eritreretina, ny saram-pianarana tsy maintsy aloa. Fa mankaiza daholo ny karamanao ry Benja? Tss! Vita ve ny resakao e? Izay re no tiako ambara e! Mba ilako fanazavana raha sitrakao. Eny e! Ka zao, matoa aho tsy mbola manome vola anao an, dia tsy mbola nahazo vola aho, ataoko angamba fa mazava izay. Dia efa ho telo volana ve ry Benja dia tsy mahazo vola foana? Ka mbola tsisy hono e! Ataoko ahoana ary? Hatramin'izao ve? Raha izany ihany ny fanazavana azonao omena ahy dia mandàna amin'izay ary e! Sao dia ilaozan'ny masoandro mibaliaka eo ianao ka hangatsiaka ny tontolo andro. Ny volana mantsy tsy mba tsinjo raha tsy efa alina e! Inona tsara? Inona indray izao ny fonosin'izany teninao izany? Izay andraisanao azy re e! Hi! Izay fa aleo aho handeha e! Tsy mody aho rahariva. Ôty ki ry Maholy a! Ah, volana! Mandroso akia! Petrapetraha e! Ie, misaotra betsaka akia! Ka inona akia ny vaovao nentin-dry a? Salama daholo? Ie, misaotra an'Andriamanitra fa salama fa. Eny e, tsy dia misy vaovao koa kia fa zao an. Za kia saika mba hila vonjy aty amin-dry raha azo atao an. Fa misy inona akia? Ka tsy izany mantsy ny akia fa sahirana be mihitsy izay tamin'ity volana ity e. Ny ekolazin'izy dahy tsy voaloa an, dia voaroaka tany am-pianarana izy dia mba vonjeo 20 any amin-dry any akia aloha handoavako ny ekolaziny an. Zany ve? Zay akia fa mba vonjeo an'izay aloha dia averiko ny an-dry rehefa mahazo aho. Ao fa omeko ndry e! Hoy anie ny Tompo hoe aza ilaoza miodina izay te hisambotra aminao e! Sady ifanampiana koa akia ny fiainana. Misaotra betsaka akia Maholy a! Fa zao ry Volana a! Ahoana akia? Saiky tsy hanisy resaka momba azy ity ihany aho fa amin'ny maha rahavaviko an-dry dia tsy maninona fa ho lazaiko ihany e! Fa misy inona akia ry Maholy a? Momba an'i Benja vadin-dry e! Fa maninona akia izy? Milamina tsara ve aloha ny tokantranonareo ao e? Ie e! Milamina ka! Fa ahoana e? Fa maninona ndry no mihanahana vao mamaly hoe milamina? Satria ny ao an-tsain-dry izao hoe ny tokantrano tsy ahaka. Fa misy zavatra fantatry ndry ve sa ahoana e? Ny zavatra fantatro aloha dia tsotra e! Tsy tsinjony intsony iny volana iny fa sambatra ny fony sendra ilay vahiny. Maholy a! Efa fantatro akia fa misy mahavariana azy any ambadika any a! Fantatro fa tsy mitovy kalo amiko intsony izy e! Efa niova dika hono ny pejy. Dia inona izany no ataon-dry? Ny ataoko ve? Tsy misy afa-tsy ny vavaka e! Vavaka ihany anie no manova zavatra ry Maholy e! Volana a! Ndry ve adaladala e! Ilay voninkazo efa nongotana teo an-jaridaina ve dia mbola haniry ihany e? Za anie ny tompon-toerana e! Tsy mangalatra aho. Eny e, fantatro izany saingy efa nisoloany vaovao. Efa nivoady aho ry Maholy a! Efa nivoady teo anatrehan'Andriamanitra fa tsy hivadika aminy mandrakizay. Efa nivoady tokoa. Ankehitriny efa voalevina izany satria tsara soratra loatra ilay akanga hitany ihany ka. Mangidy amiko ankia izany tenin-dry izany an! Volana, mahazo aretim-po amin'izao fotsiny ndry. Resaho izy dia tsofy rano rehefa tsy hanaja an-dry. Tsy mety akia izany an! Ny voady nataoko anie ka hoe ho tia sy hamelona anao mandra-piala ny fofon'aiko e! Sady ny fanambadiana koa kia toy ny lamban'akoho ka faty no isarahana. Zay kia aloha fa aleo aho aloha handeha fa dia misaotra betsaka indrindra a! Tsisy fisaorana akia fa mahereza a! Ao fa alaiko vetivety le vola e! Misaotra betsaka ry Benja malala a! Izao vao tsapako ny fitiavanao ahy. Dia raha tsy nahavitako an'ity trano ity ve izany ianao ry Bakoly dia tsy nahatsapa an'izany? Aiza kosa e! Faly be izany ianao izao? Tena faly aho ko! Fa izao e! Mila tokanana izy ity an! Aza matahotra ianao e! Efa mieritreritra ny vola hanaovana an'izany mihitsy aho izao. Izay anie hoa no tsy hafozako anao ity e! Ka izay hahafaly anao mihitsy ange ny katsahako e! Izany? Hum. Ko raha ohatra hozy aho hoe miara-mipetraka ato isika mandrakizay dia tsy mankany amin'ny vady aman-janakao intsony ianao dia. S, ah, mandrasa kely aloha e! Ataoko izany raha izay no tianao. Miandry ary ako. Fa aza atao ela kosa a! Eny hoa, ianao koa o! Fa tsika angaha ho any amin'ny boite amin'io? Tsy aleo ve mba manala azy any e? Sa ahoana? Izay tianao dia tanterahako e! Oay! Fa tokony hividiananao akanjo aho a! Leo be an'ilay ao aho. Izany ve? Andao ary ho any an-tsena e! Sady mba hijery ho ahy koa aho amin'izay. Aleo ary aho hiomana vetivety e! Andry sy Mirana a! Ahoana ry Neny? Andana aloha mba miaraka kely nareo dahy. Andeha ho aiza e? Andana aloha mankany amin'i Toto Maholy dia mba asaivo mankaty izy. Ndao ry Mirana a! Andao ary e! Fa neny nefa efa tsy maninona intsony e! Tsy maninona ary efa ndany e! Lasa ary izay e! Mahareza neny a! Babay neny! Andriamanitra o! Andriamanitra ianao. Ankiniko aminao ny fiainako. Miadana ery anie ianao izany ry Volana e! Matory amin'ity andro atoandro be nanahary ity? Hay tonga ianao? Zao ve no atao? Aiza moa nisy fiainana vanona? Matory aho satria hanjakan'ny aretina e! Mahagaga izany. Misy akanjo madio ve ao? Benja, fa ity tokantrano ity ve dia tena lasa sakaizan'ny fahasahiranana mihitsy e! Na ny fotoana hanasako lamba aza anie ka tsy misy intsony e! Efa vidiana lafo. Savony rahateo koa tsisy. Ny tena marina tsy voavidy e! Marary ary Benja. Fanafody koa tsisy. Ssss! Tsia! Tsory fotsiny rehefa tsy nisasanao ny akanjoko e! Tsy be safary eo ianao. Vehivavy tsy hanitsy haninona Nanenenako ihany ny nanambady anao ka. Satria ve efa voasolo vaovao aho? Tsarovy nefa ry Benja fa vadiko anie ianao e, ary vadinao aho. Fa inona ry Benja no tena hampiova anao ohatran'izao a? Fa inona indray e? Aiza ireo dina sy lokaloka fahiny? Mangina ianao e! Makarary an-doha fotsiny tsy. Eny e, mbola hangina ihany aho amin'ny ora tsy ampoizina. Ary ho aiza izy tareny? Nirahako hiantso an'i Maholy izy. Fa atao inona ao Maholy e? Maholy ve? Izy ne le mba hany fitarainako ry Benja e! Ay! Aleo ary handeha e! Mandreraka tsy. Benja! Benja hoa! Marary anie ahy e! Lasa izy marina tsy niraharahiany akory aho. Andriamanitro, marary aho. Tena tsy tantiko izany any amin'ny lamosiko izany ka. Indrindra fa eto amin'ny tratrako eto ohatran'ny tena misy manindrona be. Tonga izay ry Neny a! Mandrosoa ry Totoa a! Volana, fa maninona ndry? Ndana amin'izay milalao nareo dahy e! Aleo izay sy Totoa ny hijanona eto. Neny ô, tany mitomany Neny, fa maninona? Tsy maninona re za e! Ndana amin'izay izany zanako izany milalao a! Na manaova raharaha raha mbola misy azo atao aho e! Ndao izany ry Mirana a! Aleo aloha mamita raharaha tsika. Lasa Neny a! Lasa nitomany Neny a! Fa misy inona ry Volana? Marary aho ry Maholy a! Tsy haiko izay mahazo ahy fa reraka be aho. Jerena ity ndry e! Hatsatra be! Hatsatra be mihitsy! Efa nihinana fanafody angaha? Ary efa tany amin'ny dokotera? Ka ao anie ry Maholy tsisy vola na dia 20 aza e! Ary Benja angaha efa mahafantatra an'izao? Efa teo izy fa lasa fotsiny e! Mangina aloha ry Volana a! Benja ankia tsy tia ahy intsony an! Tsy mivaky loha aminay intsony izy. Aoka izay Volana a! Ao fa hoentiko any amin'ny dokotera ndry. Raha maninomaninona eto mantsy ndry dia ireo zaza ireo no simba ny hoaviny. Misaotra akia ry Maholy a! Tsy ho voavaliko mihitsy izay vitan-dry aminay e! Ao Jesoa hamaly azy. Izay ataonareo amin'ireny madinika ireny hoy izy dia ataonareo amiko. Ary aza adino koa fa izay manome ho an'ny malahelo anie dia mampisambotra an'i Jehovah e! Izy akia no hanonitra izay lanin-dry rehetra taminay telo mianaka. Ay, saika andeha ho any amin-dry mihitsy akia izao zako. Zany e! Fa ahoana? Aa ka saika hanatitra an'ilay volan-dry aho anie e! Dia misaotra betsaka akia fa tena nahavonjy aho. Aii! Tsisy isaorana akia fa malalaka angaha ndry izao e! Fa ahoana akia? Zao akia andao tsika ho any an-tsena fa hividianako akanjo hamerana sy any ireto volo ireto. An! Zany ve ry Maholy? Ndao akia! Eh! Misaotra akia. Eo indray ndry fa manganohano a! Ndry anie ka marary fo e! Tokony hifaly foana. Eh! Alahelo sendra miserana akia iny a! Fa misaotra betsaka amin'ny fanampiana. Dia izao ry Maholy a! Aza ariana akia izy dahy ireo raha sendra tsy eo aho a! Reo anie no mba harenako e! Reo no fifaliako! Raha sanatria tsy eo anilany intsony aho dia aoka akia ndry mba tsy hanalavitra azy aho. Manino ndry no miteny an'izany e! Sady matokia ndry fa tsy hanary azy izany aho. Zanak'i ndry anie zanako e! Misaotra akia ry Maholy a! Ny rainy mantsy ne efa tsy hita ho antenaina intsony e! Enja a! Tiako be letsy ity kiraro ity fa mba vidio aho. Ity mihitsy izao no tsara amin'ilay akanjo novidintsika tamin'indray andro iny. Sady cent mille fotsiny anie e! Hay! Sao dia tsy antonona anao aloha e! Pointure akia re a! Eny ary ko! Ity ny volanao madama fa hoentinay ity kiraro ity a! Andeha hividy an'ilay telefaonina amin'izay tsika. Ndao ary e! Benja! An! Volana, fa inona no ataonao aty? Dia sahanao ve? Andray ry Benja! Fa iza io ry chérie a? Ianao ry tovovavy mba matahora an'Andriamanitra a! Maninona raha tsy mangala-badin'olona e? Fa vadinao nga no nalaiko? Maivan-doha loatra ianao ry Benja. Aleonao manaingo an'ity tovovavy tsy vitanao ity akory, toy izay mikolokolo ny vady aman-janakao. Aza idiranao ny fiainanay ry Maholy a! Izay mahasoa anao atao. Azonao izany? Ny mahasoa ahy efa fantatro e! Ary matoa aho miteny dia mikatsaka ny hahasoa ny rahavaviko sy ny zanany. Mafaitra loatra ny ngedy telomiko e! Ny sento tsy zaka tehirizina. Ranomaso mameno ny foko sy ny tavako. Ny adin-tsaina mila hahalasa adala. Ny tsiky efa nandao ahy efa ela. Benja, jereo re ny tokantranontsika e! Esy e! Ndao andeha ry malala a! Efa rediredin'adala ny azy. Miala tsiny ry madama fa ny fitiavana no nampitambatra anay a! Tsy mpitsikio ianao ry Benja. F'iza ianao ny handidy an'i chérie ankoatr'izany? Ndao ry Benja andeha a! Sasa-miandry ny tokantrano vao kelintsika. Benja a! Benja! Fa ho aiza ianao e? Janona moa ry Benja, za anie ny vadinao e! Benja! Aoka izay ry Volana a! Maholy a! Tsy tantiko akia izao a! Marary ny aiko! Ny vadiko e! Ny vadiko re olona a! Lasa ny vadiko e! Andriamanitro o! Torana marina! Volana! Volana! Volana hoa! Mandrea ve ndry e? Tsotra ny ahy ny teniko ry volana a! Efa tsy mety amintsika intsony mihitsy ny miaraka. Aleo mifampitsodrano. Andray ry Benja, Dia sahanao ve miteny an'izany e? Ka tsy mety intsony e! Efa nampirafy anao aho, tiako noho ianao bakoly. Aleo mampiditra divorce ry volana a! Oh ry Benja, tsy izany anie ny voady nifanaovantsika teo ambony alitara fony tsika natao mariazy e! Nifanaiky teo anatrehan'Andriamanitra tsika fa faty no hisarahana ary na inona na inona zava-mitranga dia Tsy hisaraka mandrakizay, Benja. Ahoana e? Dia hatakalonao an'izay tovovavy ohatran'iny ve izay telomianaka e? Tsy izaho irery ange no eo fa eo koa izy dahy e! Mba jereo re izy dahy na dia efa tsy ho tia ahy intsony aza ianao e! Mampalahelo ange izy e! Mila anao izy dahy ry Benja. Andao re mody any an-trano e! Benja, mbola mihaino ahy ve ianao e? Vitao haingana ny resakao e! Izao re no hafatra tiako atao aminao e, raha tena tsy afaka hijanona hiaraka aminay telomianaka mihitsy ianao, tadidio fa vadiko ianao sady tiako ary tiako mandra-pahafatiko. Eh, telo taona izay no nandana an'i Benja. Dia hadinony tanteraka ny fisianay telo mianaka. Io indray nefa manganohano. Neno aza nitomany. Za anie anaka tsy mitomany e. Malahelo an'i dada indray zao neny io e. Neny ô, Fa maninona marina hoa dada no tsy tonga ato an-trano intsony e? Jereo fa vao mainka mirotsaka ny ranomasin'i Neny. Any za maty manana Neny eo, tsy mbola intsony Andry. Mbola ho avy ihany re izy e. Ary nareo danga tsy mba malahelo azy? Ka i dada ary ve tsy miraharaha anay dia. Fa ahoana kosa no ilazanareo fa tsy miraharaha anareo izy ry Andry a? Efa taona za dada ry neny a! Dia vitanana akanjo be da be tsika, za ry neny e! Ody o! Ody e! Mandana aloha vao ao ny trano fa toto maholy izany ry Mirana a! Ho avy ô! Ao ihany ve ki ry Volana? Ouais toto bonjour! Tena miharatsy ry Bakoly ny fizotran'ny tantara a! Fa ahoana? Mety ho fantatra tsy ho ela anefa zany namoaka ny entana tao am-piasana e! Indrindra ireo vola izay nanjavona be dia be tao. Kiraha tsinona ko! Fa ahoana aloha ny ilazanao an'izany e? Ka tratra anie ry Doda nanao mission hatramin'izay e! Ka tsy loza ny anao? Dia inona aloha no ataoko e? Tsy maintsy hanondro ahy mantsy ry Doda a! Asa! Miandry higadona ny zaniko. Ianao koa anie tsy mitandrina mihitsy e! Tsy nitandrina ahoana ary? Sady ianao koa anie no anton'izany e! Za ahoana rangahy ty a? Ianao ihany no nampirisika ahy hangalatra ko! Za anefa tena nalaina mihitsy e! Oadray! Nga moa ianao zazakely ka hoe noterena? Azafady a! Sitrapony ianao. Ianao tsinona tsy afa-po amin'ny karamako ko! Ie, zany mihitsy ka! Za zany no tadiavinao hiafy? Za ve efa miafy manambady vadin'olona dia mbola hiafy ara-bola koa? Azafady! Tsy bakoly mihitsy izany. Ary inona ary aloha no tokony hataoko e? Tsy haiko izay hataonao. Ary ianao izany anie ohatran'ny tsy mivaky loha mihitsy ry bakoly e! Ka tsy mahakasika ahy ko. Andray izany fitiavan-tena anao ry bakoly. Ka inona ary e? Sa vonoy ry Doda dia vita e? Maty ihany ny tsy miteny. O ry bakoly a! Ny vita aza efa nanenenana ko mbola ampiana vono olona ihany? Tsy lasa kosa izany e! Dia mandana mandositra izany ko! Dia ho aiza? Tsy haiko, izay alehanao any. Izany ve mba teninao? Nanenenako mihitsy. Nangalatra tao am-piasana sa nandao ny vady aman-janakao ka nanambady ahy? Sa hoe izy roa mitambatra? Tsy haiko intsony e! Mangina aho aloha izao satria efa voa. Mampalahelo ahy volana, gejain'ny aretim-po. Jerety izy fa lasa nahia kely. Matokia ndry ry volana fa tsy hanara zanaky ndry ah. Tsy maintsy tafitako ireo. Fa fa aiza izany? Ah, mahatsiaro izy. Ato amin'ny hopitaly akia ndry ah. Maholy ah. Misaotra betsaka akia. Aza miresaka be aloha e. Makà aina. Sao dia hisotro rano? Dry, resin-tory izy izany marina. Misaotra an'Andriamanitra akia ary Maholy fa mbola velon'aina soamantsara ihany aho. Tena efa neveriko ho faty anie ilay teny amin'ny hopitaly farany teo iny e! Tsy misy maty tsy amin'ny andron'izany akia! Sady izao no ataoko an-dry e! Ndry hoa aza mivaky loha amin'iny benjabenja iny intsony! Izay hatafitan'izy mianadahy heverina. Ka vadiko anie ki iny e! Na maditra iny na hendry dia iny no ahy. Mba lalina akia izany fitiavan-dry azy izany ka! Ary mba fantatry ndry moa? Inona akia? Tratra namoaka entana tany am-piasana any tany anie hono izy dia nigadra e! Ilay vehivavy niaraka taminy iny ihany izao efa lehilahy hafa indray no miaraka aminy. Izany ve akia? Dia izany ve sisa no nifaranao ry Benja? Dia inona akia izany no azontsika atao hanavotana azy a? Maholy a! Ampio indray aho kilo amin'ity indray mitoraka ity a! Volana a! Ndry ve efa tena olona tsy manan-kambo mihitsy e? Olona efa nanao tsinontsinona an-dry ohatran'iny ve dia mbola iasana saina ihany? Avelao hizaka ny vokatry ny nataony ihany akia a! Tsia ry Maholy a! Vadiko iny ka anjarako ny manarina azy raha lavo izy. Humm! Hafa raha samy olona ry ity ka! Andriamanitro, aty am-ponja izany ny niafarako a! Mafy izao. Soa ihany aloha fa herintaona ihany ny saziko e! Fa i Bakoly ve rangahy dia tsy nitsidika ahy hatramin'izao? Efa fito volana izay no nahatato ahy nefa mbola tsy re mihitsy izy hoe namangy ahy taty. Eh! Tena latsa-nenina aho ankehitriny. Tsapako hoe Bakoly mihitsy ny poizina teo amin'ny fiainako e! Mba manahoana re izay ny vady aman-janako any? Za koa ty maka aretim-po fotsiny amin'ny famizavizana ny lasa fotsiny eto. Eh, sery fiainana e! Nahoana no tena lavinao ahy e? Mahatsiaro an'i Volana aho zany. Toa malahelo azy aho. Mitamberina ato an-tsaiko ireo hafany tamiko hoe hoe. Andray ry Benja, dia sahanao ve miteny an'izany? Ka tsy mety intsony e! Efa nampirafy anao aho, tiako noho ianao bakoly. Aleo mampiditra divorce ry volana. Ry Benja, Benja, tsy izany anie ny voady nifanaovantsika teo ambony alitara fony tsika natao mariazy e! Nifanaiky teo anatrehan'Andriamanitra isika fa faty no hisarahana ary na inona na inona zava-mitranga dia tsy hisaraka mandrakizay. Benja, Benja. Ahoana e? Ahoana e? Dia hatakarinao an'izay tovovavy ohatran'iny ve izay teny mianaka e? Tsy za irery ange no eo fa eo koa izy dahy e! Mba jereo re izy dahy na dia efa tsy ho tia intsony aza ianao e! Mampalahelo ange izy e! Mila anao izy dahy ry Benja! Andao re mody any an-trano e! Misento ankehitriny ry volana Mahatsiaro ho very. Resy e! Zao re no hafatra tiako atao aminao e! Raha tena tsy afaka hijanona miaraka aminay telo mianaka mihitsy ianao, tadidio fa tadidio fa vadiko ianao sady tiako ary tiako mandra-pahafatiko. Mijaly ny saiko mieritreritra an'ireo hafatrao ry volana. Hadalana ny ahy. Raha tsy nandao anao aho izao tsy nanenina toy izao. Mety mbola hamela ny heloko ve nefa ny volana? Ary Andriamanitra? Mety mbola handray ahy ve? Ah, hay ve volana sy maholy no ato e? Fa iza niteny taminareo hoe aty za? Mpamosavy mandeha alina aza misy mahita ry Benja. Tsy misy takona izay tsy ho hita na miafina izay tsy aseho anie ry Benja e! Volana, tsy mendrika ny ho vangianao aty e! Mandehana mody dia izy dahy ihany koa karakaraina. Avelao zany sy ny ditrako ho aty. Tsia ry Benja, na maditra ianao na hendry dia Ianao no haka tsy maintsy karakaraiko e. Hanao izay azoko atao aho mba hivoahanao ato. Aa, tsy zakako ny mahita an'izao ranomasonao izao ry Volana ka. Mandehana fa aleo za hiverina any amin-dry zalahy gadralava namako ary ka. Benja! Benja! Avelao ankizy handeha any a! Andao tsika hody. Ataovy ampy andriny ny nahita azy mbola velona. Maholy a! Fa tena ahoana loatra e! Iza ary izany no tena tia ahy e? Volana sa bakoly? Oromirana a! Fa maninona hono Dady iny no tsy mody aty amintsika intsony e? Mbola sahirana miasa Dada e! Sa tsy izany ry Andry? Dia miasa foana ve ry Mirana? Nefa tsika ange tsy manam-bola akory e! Any amin'ny tontolo mahory foana tsika maka. Mbola hafa izy ry Andry a! Atao hivavaka tsika e! Taiza akia moa zoky a! Mbola hiverina any Dada. Za ry Mirana tsy te hania intsony na averina eo aza iny a! Tsy mety izany! Dadantsika ary iny ko! Izany no tenin'i Neny? Tsy dia maditra ary Dada dia mbola tiako foana. Ka izy anie manao izay mampalahelo an'i Neny foana e! Tadidin'i Andry angaha le tenin'Andriamanitra le nianarantsika tany am-piangonana? Le hoe mahaja ny rainao aho sy ny reninao dia marandro ianao. Zany ange e, nataontsika tamin'ny sekoly alahady. Ndray vavaka ho azy tsika ry Andry a! Ataovy ary ny vavaky ndry e! Jesoa ô, tahio dadanay, hanome fahendrena izy, ataovy tonga taminay izy. Tianay be ndray iny dada iny e! Jesoa, omeo fahendrena koa zahay. Io Neny, tahio izy. Misaotra Jesoa ô, Amen. Ody ô! Ho avy ô! An? To, toa i Benja? Ie, manahoana aloha ianao e? Salama. Hay ve ianao efa tafavoaka ny fonja e? Izao hitanao izao ko. Herintaona ange izany tany e! Tsy nahavita namahangy ahy mihitsy ianao ry Bakoly na dia indray mandeha aza a, ary toa bevoka be. Ie. Zanak'iza io? Ary nga moa za tsy afaka mandroso e? Benja, efa nisampana ny lalantsika. Fa misampana ahoana? Manambady aho, vady mariazin'olona, ary hanaja azy hatramin'ny farany. Ity ankiboko ity ny zanakay. Andriamanitro o! Taranak'Eva marina ianao, mpamadika, nopotehanao ny fiainako. Izay filazanao azy. Fiainako mitohy. Donc tsy afaka hiandry olona any am-pigadrana. Noho ianao anie no nidirako tany ry Bakoly e! Azafady a! Hadalana ny anao Andriamatoa. Ary lasa mandeha sao tratran'ny vadiko eo. Sa hetsoko vonjeo no tianao? Atao hoe mpangalatra? Ary toa ianao indray no mandroaka ahy e! Tsy tadidinao angaha fa tranoko anie ity e! Tranonao e! Hay ve ity tranonao e! Ka asehoy ary hoe izato taratasy. Very aho, very aho marina. Hay moa ity efa nosoratako taminy e! Ary toa tsy miteny fa miondrika fotsiny. Vao ni-charmer kely dia mailaka ery nanorina trano ahy. Eh sery Benja kely e! Mandiava anao mahazo ahy e! Vehivavy tsisy ilavana azy. Dry! Ary toa miantso tody? Mandàna vonjeo ny vady aman-janakao. Bakoly adinoy fa efa nanadino anao. Losy ty marina. Dia inona ary ny ataoko e? Very aho. Tanam-polo sisa. Sisa am-ponja. Eny e, lalana iray sisa no tsy maintsy izorako. N'inon'inona hidona, n'inon'inona hihatra. Iny ty mampahazo azy fa tsy lasa e! Mbay any tiako trano. Veloma ianao ry mpisompatra a! Vavaka ho anao mba tsy hampirafy tsony e! Ary mba tsy hangalatra tsony koa. Hivavaka? Huh! Volana? Fa maninona indray ndry izany? Tsy ho ela akia. Tsy ho ela dia ho tonga angamba rafahafatesana. Tsy ho ela dia handao ny nofoko ny fanahiko e. Tsy ho ela dia raraka tany ny rà ato am-poko ary tsy ho ela ny fanahiko dia hamantana tontolo vaovao. Tsia ry volana a! Tsy avelako handao ny vatan-dry izany ny fanahin-dry. Mpanjera ireo zanakin-dry ireo. Jereo anie ireto masony e! Pitrapitra te hahita an-dry eto foana. Totoa, fa angaha marary indray Neny e? Eny ry Andry a! Marary izy. Tsy aleo ve izy hoentina any amin'ny hopitaly indray e? Zao e! Mandehana aminareo nareo dahy fa za hitondra azy any amin'ny hopitaly. Eny ary e! Mivavaka ho anay zay ry Neny mba ho sitrana. Maholy a! Aza misahirana tsony ki ndry a! Misaotra betsaka tamin'izay efa vitan-dry e! Andriamanitra hamaly azy. I Andry sy Mirana. Ahoana ry Neny? Ao fafako ny ramba sy Neny. Mampalahelo kely Neny e! Hendre tsara nareo mianadahy an! Dia io Toto Maholy mitaiza sy manabe anareo dia hajao tsara izy. Volana! Fa nahoana e? Tsia! Volana a! Neny a! Neny! Aiza mahatsara Neny! Fa nga ho faty Neny ry Toto a! Aza ilaozanao zay ry Neny a! Neny! Neny! Maty Neny! Volana! Mbola mila an-dry ne zay e! Maholy a! Jereo ki Benja! Mamelà ny hadisoany e! Ndao ry neny ho any amin'ny dokotera! Dada! Dada ao nenitoa! Dada! Hay tonga ianao! Marary anie neny e! Ah! Ny zanako! Ny vadiko! Marary hoe e? Ho faty mihitsy hono izy ry dada. Aha! Ah! Zao sisa ry Benja, zao sisa le volana tsy mba mamirapiratra ka tsy nahasarika ny masonao. Zao sisa ilay volana nisaronan'ny rahona matevina dia ny alahelo sy ny ratram-po ary ny tomany. Ankehitriny dia ho dify izy ka tsy ho tazana intsony satria handao ilay toerana izay notarafiny. Efa neniko ry Maholy a! Volana! Volana! Benja! Hay tonga ianao! Ny vadiko! Mifona ry Volana! Diso tanteraka aho e! Mamela ahy ve ianao? Benja, misaotra an'Andriamanitra fa nahatsapa ny fahadisoanao ianao e. Misaotra an'Andriamanitra koa fa tafavoaka soamantsara tany am-ponja tany ianao. Benja, mamela anao aho e. Ary tsy maintsy mamela anao aho satria efa mba diso tamin'ny Tompo koa aho. Ilay vavaka nampianarin'ny Tompo anie milaza hoe mamelà ny helokay tahaka izay namelanay izay meloka taminay e. Na izany aza anefa dia tsy maintsy handeha ary Benja. Efa miadana dia miadana ny fitempon'ny foko. Reo izy dahy, jereo izy. Ataovy izay mba hahatafita azy eo amin'ny fiainany. Ary farany dia miverena ao amin'Andriamanitra ry Benja. Fiainana tsisy an'Andriamanitra anie tsisy fiadanana e. Raha miaiky ny fahadisoanao ianao dia. Mahatoky sy marina Izy ka hamela ny helokao rehetra. Raha hiverina ianao hozy dia ho raisiko indray. Volana, misaotra ry Volana. Maholy a! Tonga ihany akia ny vadiko. Mamelà ny helony dia veloma. Volana? Tsia a! Volana? Fa nahoana e? Mandre avy ianao ry Volana. Andriamanitro. Nitsiky izy dia nakipy ny masony. Maty ny vadiko. Ndresy mantsy ny volana. Dia laozan-dry tokoa ve izay e? Ah ndraiky, tsy hain-dry intsony ny kiaka sy ny tomaninay. Volana, tsisy mahavita ny vitanao tamiko ry volana. Namela ny fahadisoako ve ianao? Dia lasa volana. Aza ilaozanao re izay ry volana a! Mivadiko ireo olona ô! Maholy a! Lasa ny vady tiako sady tia ahy. Ok izay e! Efa tsy namantsika intsony izy. Manenina ary Maholy a! Maty ny vadiko. Mahereza re fa zay ny anjarany ety an-tany e. Maty ny ry dada a! Fa taiza foana dada? Dia lasa tokoa mantsy ianao an! Lasa lavitra nandao. Vita hatreo ny tantaranao. Tena fahoriana ho anay izao. Lova tontolo ary mandrakizay tsy hiverina intsony ny taminay. Izao ny valin'ny ditrako, ny maso mikipy sisa ny hitako. Nefa moa izao ny lahatra dia manaiky fa tsy mpandahatra. Neny malala sady tsy voky nanda amin'ny tany anilan'ny Tompo. Veloma Neny a, veloma mandrakizay. Veloma ry Neny, tsy eo intsony. Dia izaho dia hendry, dia ianao dia tsy foana. Veloma ry Neny, izay tena tiako. Tsy songa etatana, izay mbo iriko. Lasa ny vadiko. Dia maty ve ry Neny ny Dada? Tsy hitako intsony izany izy Dada. Rainareo teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Neny tsy foiko. Diampen'i Rajaonarivelo Donné na i Ritsoka. Reto avy no nahanome aina ny tantara. Zoniaina Rakotoarivelo, Verotiana Rantasoa Benja, Nirina Lalaina Rahelinoro Benja, Fehizoro Finaritra Nofinidin'ny Avo, Andrianina Rakotoarivelo ary ny miaramila Fahamarinana Edouard Miarinjatovo.